Miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandaharana Météo amin'izao fotoana izao. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia misy an'ity andian-drahona ity ato atsimo andrefan'ny Nosy ato izay hikisaka mianatsinanana izy ary vokatr'izay dia mahazo vahana indray ny oram-baratra saika manerana ny Nosy ho an'ny rahampitso afa-tsy ny amin'iny faritr'i Toliara, ny any Androy sy Menabe any. Omena anao manaraka izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia azo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka ny aty avaratra andrefan'i Madagasikara aty raha toa ka andrahona ny andro ny aty Sava, Analanjirofo, torak'izany ihany koa ny any Alaotra Mangoro sy Atsinanana, Vatovavy-Fitovinany ary Melaky sy Bongolava. Ho an'ny faritra sisa moa dia ho maina ny andro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona mety ho arahi-kotroka saika manerana ny Nosy afa-tsy ny aty Menabe sy Tuléar ary Androy izay ho maina ny andro. Ny maripana voatombatombana ho an'ny rahampitso ny ambany indrindra dia 16 degré celsius. Hitantsika aty Vakinankaratra. Ny ilany atsinanana moa dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 26 degré celsius ary ny ilany andrefana kosa dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius, hitantsika aty Nosy Be Sambirano. Ny eto afovoan-tany moa dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Toy izay indray ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hibaliaka be Ingabe masoandro any Paris, Bangkok. Hifandimbindimby eo ny rahona sy masoandro any Nairobi sy La Réunion. Ho avy ny orana ny any Milan sy Johannesburg raha toa ka hanao endrika tandrifindrahona izany ny any Comores sy Seychelles. Azo orana tandrifindrahona arahi-kotroka kosa ny any Maurice. Dia izay sy izay indray ary ny masaka azo naroso anao. Manome fotoana anao manaraka indray. Veloma tompoko.